La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Smart Top. Nanomboka tamin'ity herinandro ity ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany ireo parlemanta roa. Fivoriana izay atao andiniana ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana. Efa maro sady ankilan'izay ireo fiarahamonim-pirenena sy olom-pirenena mahita fifanoherana sy tsy fanajana ny zo fototry ny fahalalahana amin'ny andiany sasantsasany amin'ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana ireo. Naneho hevitra manoloana ny fanazavana nentin'ny minisitra Ndrarahambahiny mikasika ny datim-pifidianana ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga. Ny faha-efatra amby roapolo ny volana septambra ho avy izao ny filoham-pirenena am-perinasa ny tokony hametra-pialana raha mbola ho kandida ny tenany raha ho tanterahana ny faha-efatra amby roapolo ny volana novambra ny fihodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena araka ny fanehoan-kevitra ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga Ajo Andrianana Arivelo. Nahazo fahafana vonjomaika ilay mpitsara ny tanana tany Ambatolampy taoriany idina ny SMM tany an-toerany. Tsy voaja ny dingana arahina tamin'ny fisamborana raha ny fanazavana ary tsy afa-po ny SMM ho ny filoha-lefitra Clément John. Ny talata izao no iroso amin'ny fivoriam-be izy ireo. Efa misy manorim-ponenana ao Bemainty Didy, distrikana Ambatondrazaka, ireo mpitrandraka safira ny an-toerana. Ahina itombony isan'ireo mpitrandraka mihoatra ireo efa miasa amin'izao fotoana izao, ahina irongatra ihany koa ny tsy fandriampahalemana. Any ivelany, notafian'ny mpampiorohoro ny Brown Masuvo Frantsay ny Burkina Faso, 40 no fantatra fa maty vokatrio, ny 9 avy amin'ny mpitandro filaminana, ny 8 ireo mpanafika. Ny andinindin'izay avy hatrany. Miarapa tompoko falitafaraka aminao indray eto anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ary sainam-panajana ianao tompoko lahy sy tompoko vavy anaraka izany hatramin'ny farany feno 5 taona amin'ity taona 2024 ity ihany koa ny Kolo TV FM androany no isantarana izany amin'ny alalan'ny fandaharana manokana izay arantsika rehefa avy eo ny fampalalam-baovao amin'ny 7 ora sasany. Isantarantsika ny fampalalam-baovao kosa indray dia nanomboka tamin'ity herinandro ity ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany ireo parlemanta roa. Fivoriana izay natao andiniana ireo volavolan-dalàna izay feny fifidianana satria dia ho taona ny fifidianana araka ny voalazan'ny lalam-panorenana. Ity taona 2024 ity izao sady anefa ireo olom-pirenena sy fiarahamonim-pirenena dia efa mahita fifanoherana sy tsy fanajana ny zo fototra ny fahalalahana ao anatin'ireo andininy sasatsasany ao anatin'ireo volavolan-dalàna ife ireo fifidianana ireo. Manahy ihany koa ny maro fa tsy isany ady hevitra ara-demokratika mikasika izay ny andindin'izay anatin'ny matoan-dahatsoratra. Herinandro sady izay no lany amin'ilay 12 andro voalazan'ny lalam-panorenana anatanterahana ny fivoriana tsy ara-potoana. Volavolan-dalàna 3 no lany ary iray nahemitra amin'ny fotoana tsy voafaritra ny andaniana azy teny amin'ny anteny miera-pirenena tao anatin'izay herinandro izay. Isan'ny nanaitra ny mpanara-baovao io ofisian'ny lalàna natolotra ny solombavambahoaka ka tsy nolaniana io. Volavolan-dalàna momba ny fandaminana, fitantanana ary fifidianana ny tompon'andraikitry ny vondrom-bahoaka paritry tsinjaram-pahefana ity nahazo fanohanana tamin'ny solombavambahoaka ity. Fa inona no nitranga ka sambany nisy volavolan-dalàna tsy toy ny taratasy nalefa paositra tao amin'ny anteny miera-pirenena. Na izany aza, mbola hita ihany ireo solombavambahoaka sasantsasany izay efa fantatra amin'ny famadihana palitao, nanaiky ny antso ny Prime Ministra ka tonga ny vory mangingina teny amin'ny DLC Anosy ny ariva ny alakamisy lasa teo. Fiantsona izay tokony ho nilavin'ireo solombavambahoaka ireo satria tsy vitany hoe manitsaka ny lalàna velona fa sady fotoana ny fivoriana tsy ara-potoana rahateo eny Tsimbazaza. Ambaniany ny fahefanam-panatanteraka tanteraka ny fahefanam-panao lalàna tokony hanara-maso azy
koa tsy mahagaga raha tsy mandeha amin'izay tokony ho izy toy izao ny fitantanana ny raharaha-mpanjakana. Inona indray no nitranga atao amin'ny DLC Anosy tao ny arivany alakamisy lasa teo? Fanambazana vola, sa toerana, sa raha matahora no natao ireo solombavambahoaka, andanina ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianan'ireo. Raha no heveriny Prime Ministra ho tohizana mandritra ity farany herinandro ity, ny fionana amin'ny ireto solombavambahoaka milaza ho manohana ny mpitondra SVM ity, dia nangataka ireo solombavambahoaka fa aleo aorian'ny andro ny 9 Martsa no hanohizana izany, fa samy mbola hamonjy ny andro natokana ho an'ny vehivavy. Any amin'ny faritra misy azy avy ireo solombavambahoaka na lahy na vavy. Ny tokony ho tsapan'ny solombavambahoaka fa ity fifidianana amin'ny taona 2024 ity, na io filoham-pirenena na io solombavambahoaka no efa nandrasan'ny vahoaka malagasy mpifidy nandritra izay 4 taona mahery izay, aniliany ireo mpitondra hitany fa tsy mamokatra sy tsy mahomby ka nitondran'ny firenena ao anatin'izao fahasaranana lalina izao. Sady tsy bado araka ny fiheveran'ny mpitondra sasany azy akory ny vahoaka malagasy, fa indray mandeha izy ireo no mety ho voafitaka, fa tsy voafitaka fandroany intsony kosa izy ireo. Dia mba aseho tsapan'ny vahoaka malagasy ary fa tena anao ady hevitra demokratika tokoa ianareo solombavambahoaka amin'ny fandiniana ireto lalàna ifeny fifidianana izay andandray ny vahoaka malagasy fatratra ireto. Ary azadinoina ilay ho ampitenenan'ny razantsika manao hoe aleo alanandrina toy izay alam-bahoaka. Fa tsy fantatra mazava ny tena marina mikasika ny datim-pifidianana filoham-pirenena hatreto. Ankilany efa namoaka ny datim-pifidianana tamin'ny alalan'ny fahitalavitra TV5 Monde ny ministra ny raharaha-mbahiny. Andany kosa tsy nandiso na nanamarina io fanambarana io ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernemanta raha ny fanadihadiany Mioramanitra. Efa fantatra ny daty anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ny 14 volana Novambra ny fihodinana voalohany ary ny 14 volana Desambra ny fihodinana faharoa ary ho tanterahana ao aorian'izay ny fifidianana solombavambahoaka. Araka izany, nambaran'ny ministra ny raharaha-mbahiny tamin'ny fahitalavitra vahiny iray ny datim-pifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity. Daty izay efa nandrasany rehetra hatramin'izay. Tsy mazava nefa ny valiteny nomeny ny Prime Ministra raha nanontaniany ny mpanao gazety mikasika ny mahamarina na mahadiso ny fanambaran'ny ministra ny raharaha-mbahiny malagasy tany ivelany iny. Efa ampoiziko ny zavatra teneninareo zao zany dia ngamba za tsy dia naheno fa io moa zany sahala amin'ny ina ty olo-pirenena rehetra ny afaka miteny daholo ministra olo-pirenena izy afaka miteny izy olo-tsotra koa afaka miteny. Mahagaga ny mpanara-baovao ny tsy fitoviany tady dokangy eo amin'ny samy mpanantanteraka. Ny ministra ny raharaha-mbahiny tonga amin'ilay fitenenana manao hoe mahita volana alohan'ny biby satria ilay volavolan-dalàna ifeny fifidianana aza mbola tsy nanomboka akory ny fandinihan'ireo parlementera azy, dia izao izy efa mamoaka ny datim-pifidianana amin'ny fahitalavitra vahiny izao. Ankoatr'izay, ny fiarahamonim-pirenena sy vahoaka malagasy efa nitaky hatr'izay tamin'ny fahefanam-panatanteraka io datim-pifidianana io anefa ivelany no nampahafantarina izany mialoha. Fanampin'izany, raha ilay volavolan-dalàna ifeny fifidianana filoham-pirenena andiany faha-efatra dia milaza fa ny seniny mamolavola ny tety androm-pifidianana fa ny filan-kevitry ny ministra no manapaka izany 70 andro farafahakeliny mialoha ny datim-pifidianana. Voaporofo indray eto fa tsy misy ny fifampiresahana mazava eo amin'ny samy tompon'andraikitra eo anivon'ny fahefanam-panatanteraka fa samy manao izay patany izy ireo. Ny 14 no volana septambra izao kosa no tokony ametra-pialana ny filoham-pirenena Perinasa raha mbola ho kandida ny tenany raha ho tanterahana amin'ny 14 ny volana novambra marina ny fihodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena araka ny fanehoan-kevitry ny antoko malagasy miara-miainga tamin'ny alalan'ny filohany Azo Andrenena Narvelo. Efa vonona tanteraka ao amin'izany ny fiatrehana ny fifidianana izany ihany koa ny antoko rano nambarany Mioramanitra Trany. Naneho ny heviny mikasika ny fanambarana nataon'ny ministra ny raharaha-mbahiny tamin'ny fahitalavitra vahiny TV5 Monde ny amin'ny datim-pifidianana filoham-pirenena izay ho tanterahana amin'ity taona ity ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga Azo Andrenena Narvelo androany. Nambarany tamin'izany fa tokony ho hajaina ny voalazan'ny lalam-panorenana mikasika ny fametrapelan'ny filoham-Perinasa raha toa ka hirotsaka ho vidiana izy. Matoa ny teneniny ny ministra dia efa fanapahan-kevitra ny raisiny zareo tao fa tanomasina ange Madagasikara dia nikibokobony marina tena izy dia hoterina moka ny zavatra naika ao afempenina ny voaka malagasy ary zay efa tsy nela no miteny hoe tokony herintaona mialoha dia efa voaka ny daty. Ny
misaotra an'ireo vazaha zany fa mety le vazaha nao nananena maso dia navoaka ny tany le daty rehefa niteny nanontanytaniny vazaha teo fa ny malagasy moa zany nanontany foana fa tsy nahazo valy ny tany aminy fa dia isaorana manoka an'ireo vazaha navita naresy lahatra ny mitondra malagasy amoaka ny daty mikasika ny fanambarana hitantsika tany ivelany iny dia zavatra anankiroa ngamba ny azo raisahana ny hoe voalohany indrindra aloha zany mahavariana ihany hoe lalam-pifidianana mbola tsy lany nefa ny ministra efa milaza amin'ireo vahiny fa dia ho ataony fifidianana fa-24 ny volana novambra ny fitondrany voalohany dia ho aminay aloha efa voninahitry ny ela raha ny teo amin'ny armada na ny malagasy miara-miainga manokana ka tsisy olana aminay zany fa ny zava-baovao an'ny voaka malagasy zany androany dia amin'ny fa-24 ny volana septambra dia miala tsy ho filoham-pirenena tsony raha ilatsaka ny filoham-perinasa ary fa hita moa fa ilatsaka izy dia midika koa zany fa enim-bolana sisany ny tantanany an'ny firenena dia tokony hatsahatra amin'izay ny fanapahan-kevitra rehetrarehetra amin'ny teny frantsay miengagé ny firenena amin'ny lavitresaka ary leo mitondratondra délégation na nivelany manao nosony fahatany anaovana gaboraraka ny harem-pirenena sy ny ambony efa tsy fotoana antsony zao fa tokony mipetraka tsara daholo ny mpitondra kehitriny miany momana amin'ny fifidianana mpilaminana fa raha izay manokana efa vonona hiatrika amin'izany ary atrateriko izay hoe enim-bolana sisa ny hitondran'ny filoham-pirenena dia samy miomana amin'izany tsika voaka malagasy hanala azy eo amin'ny toerana dia mbola mivory président vaovao. Ankoatra izay nanamafy ihany koa ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga fa maro ireo teboka mbola mila fanitsina ao anatin'ilay volavolan-dalàna fehizory feny fifidianana ho avy. Mbola eo am-piadiana hevitra ary eo am-pimadiniana azy zay satria betsaka ny zavatra mbola azo resahana sy azo kianina ao anatiny eo ohatra ny fidinana faharoa fantatritsika tsara fa raha lazaina fa hoe herinandro zany tsy fampelezan-kevitra ny dikan'izany fa fanotokotonakevitra tokony ho lava ary tokony daty tokony ho izy ny fotoana anaovana fampelezan-kevitra ny fidinana faharoa fa tsy ao anatin'ny herinandro raha tsy hoe saritsary-pifidianana no atao ary zay tsy mihina fa saritsary-pifidianana no atao ny ankoatran'izay dia mbola traterneto ary tsaro fantatra voaka malagasy ray manontolo fa raha ilatsaka amin'ny filoham-pirenena ary fantatra fa ilatsaka izy dia amin'ny 24 volana septambra amin'ity taona ity zany tsy maintsy mametra velana ary olona 6 mois zany karazana efa intérim sisany mbala veriko foana tsy tokony izy nanao fahatany mandehanderan'izao tontolo zao manao sonia animba no avy nyity firenena ity fa fotoana hiatrehana sy hanomanana filaminana ny fifidianana zao satria efa mazava zany zay ny daty. Raha tsy ahivina isan'ny antokony taky ny amoahana ny datim-pifidianana ny antoko malagasy miara-miainga tsy nahitana valiny mazava nefa ny teo anivon'ny gouvernemanta nandritra izay volana maromaro izay fa izao ny vahiny any ivelany izao indray no nomen'ity fitondrany ity lanjany noho ny vahoaka malagasy toy izao aseho anao sary izao izay tety andro tokony hametrahan'ny filoham-pirenena fialana izay raha mbola ho kandida izy araka ny lalam-panorenana. Fa nifarana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fionam-be nasionaly ny fikambanana iaraka isika ovaina ho antoko politika ny fikambanana iaraka isika izay no tsoakevitra nivoaka tao anatin'io fionam-be nasionaly io nambaran'ny filopotarika ity antoko ity ary fa isan'ny fandraisana anjaran'izy ireo amin'ny fiainam-pirenena indrindra amin'izao ankatoka ny fifidianana izao fanampanazavana vetrany. Araka ny lazaiko teo navadika ho antoko ny fikambanana iaraka isika dia tao moa zany nisy ny commission travaux de commission nisy commission anaky 5 lazainay ombieny ny antoko ao anatin'ny armada zay misy ny mapara ny MMM ny maitso ny avana ny liaraiky ny araka isika tovy dolo ny hevitra ray candidat anankiray no atokotray satria raha manao analyse nareo i Robinson avana nanao famarana ny araka tamin'ny hery i président Adjo président ny MMM fahatelo tamin'ny fananana filoham-pirenena ao amin'ny armada anolotra candidat anankiray satria ny anay tsy ny toerana ny manairana anay fa ny anavotana nyty firenentsika ty satria latsaka katerena.
Qu'est-ce que zay fanehoan-kevitra politika izay atrany Randriamalala Robert Charlie mpikambanao amin'ny fiarahamonim-pirenena CMVP ary nandrososi-kevitra fanatsarana ny lalàna amin'ny feny fifidianana sy ny maître Maminirina Josoa mpikambanao amin'ny bureau politika ny antoko malagasy miara-miainga no vahiny tao anatin'ny fandarana Ankitsipo omaly teto amin'ny fahitalavitra Kolo votoatin'ny ady-hevitra mikasika ny lalàna amin'ny feny fifidianana sy ny volavolan-dalàna fehizoro izay natolotry ny gouvernemanta eny anivon'ny antenimiera ho azy ireo dia mipetraka ny aya amin'ny fomba fandanindro solombavam-bahoaka ity lalàna ity sy marina ve ny ady-hevitra misy tamin'ireo sosikevitra ny CCRP ihany koa no voaray ary nisy ireo ninina tsy niraisy nareo avetrany ny fanehoan-kevitra. Makasika ny liste électorale ny révision na liste électorale dia betsaka ny zavatra niraisina tao ary nisy fanatsarana izay verina hoe pratiquement faisable aloha zany izay ny ilazana azy raha ny zava-misy ankehitriny fa misy anisan'ny anankiray izay nitakina indrindra eo amin'ilay resaka obligation citoyenne ny andininy faharoa zany marina fa hoe droit civique ny resaka voty da ny olona samy manana ny fomba isitrany an'izay zo zay fa raha ny fahitana en'ilay izy zay zany anisan'ny tako hoe tokony obligatoire ny fisoratana anaty listim-pifidianana fa ilay fanomezana vahana ny olona ianao raha miresaka devoir zany dia tsy mazava ho azy fa tsy misy sanction mihitsy zany miandry an'ilay olona orinana io tsy ny fomiobligeana an'ilay olona isorotsanarana listim-pifidianana ve ny tsaratsara kokoa no ny karazana famandriana azy ihany hoe na tsy asoratsy nareo tsy maninona fa rehefa faharao nareo dia hitanareo ny azo anareo ohatran'izay zany le zava-misy dia anankiray koa anisan'ny tena ny divanay mafy mihitsy ny resaka corruption électorale dia anankiray koa anisan'ny tena ny divanay mafy mihitsy ny resaka corruption électorale ao amin'ny lalam-pifidianana ianantsika hatramin'izao tsy misy afa-tsy ny article 162 no milaza ny resaka corruption électorale zay nefa ny rehetrarehetra dia samy resy lahatra daholo fa anisan'ny tena fototry ny olana ny resaka corruption électorale io satria tsy vitany hoe tany manitsika fa ny fanjakana ny fandimby teo izay nanana candidat d'état dia nampiasa n'ilay hoe utilisation abusive ny prérogative de puissance publique daholy ary rahantsika mahalala fa hatramin'izay ka hatramin'izao ny effectivité de sanction zany tsy nisy mihitsy raha ny tena marina tsy tena napetraka ao anatin'ilay volavolan-dalàna mikasika ny corruption électorale io fa saika ny tazomina tamin'ilay teo aloha ny valiteny moa tamin'izany andro zany dia hoe efa misy ny code pénal zay manendrika azy ireny fa raha ny tena marina ny na ny ao anivon'ny tribunal administratif na ny filohan'ny ACC izy tenany ara dia mireconnaître fa misy balise misy vato misakana eo amin'ny resaka fampiarana ny lalàna satria ny juge électoral rehefa misy reny plainte na recours reny dia matetika midéclaré incompétent amin'ny ny 80% le plainte na le recours saika mikasika infraction pénale daholo rahantsika malala fa tara ny fahatongavana ary hatramin'izao dia mbola samy eo am-piomanana daholo ny rehetrarehetra hoe inona marina ny tena votoatin'ity zavatra ity satria sao dia misy ny atao hoe fandripandrika ve zany na hoe zavatra mety hiteraka korotana dia ireo antenimera ireo zany no antenana fa hoe anapaka ny zavatra ity ka dia matetika moa hoe rehefa tapaka rehefa mivoaka avy eo vao hoe misy ny zavatra miova moa ve dia tena hanova tokoa ireo solomavambahoaka ireo amin'ity zavatra ity hanoharana tsy mpanahy hoe tena hanova zavatra izy tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana satria mampiahiahy ihany ny hoe fa maninona ny tara vao nalefa teny amin'ny ivony antenimera ity tolo-dalàna ity mampiahiahy ihany koa na hoe nahoana no atao maromaro ny tolo-dalàna nalefa teny ao anaty fotoana fohy kanefa moa hoe aleo tara zay tsy misy raha ohatra ka mbola hiandry n'ity fivoriana ara-potoana manaraka aty mety hanimba firenena fa dia hoe miandry zany zay hanova inona ny solomavambahoaka ary inona no laniny ao ka raha ohatra ka hoe tiandrareo ny aplamina amin'ny firenena dia mba tsy atao ohatra ny code de communication ty code électoral ty
marana antsika ny pejany politika manome lanja ny olom-pirenena manoloana ny mpitondra ny fisoratana anarana sy ny fanaraha-maso ny lisy-pifidianana isan'ny manentana ao amin'izany ny KMF Knoe mbola manana fotoana ahafahana manao izany fanaraha-maso ny lisy-pifidianana izany ireo mpifidy raha ny fanazavana aro ary ny fanadiadiana. Roapolo andro izay no anana ny mpifidy anamarinana ny anarany eny anivon'ny fokontany. Io fotoana io sisa no ahafahana manamarina na manoratra anarana ho an'izay tsy mbola tafiditra anatin'ny lisy-pifidianana. Ahafahana manara-maso ny fomba fiasa sy ahafahana mitaky tamberina andraikitra amin'ny mpitondra ny fisoratana anarana anaty lisy-pifidianana raha ny voalazana eo anivon'ny KMF Knoe. Isan'ny manentana ny olom-pirenena amin'io andraikitra io izy ireo. Tena misy hakony mihitsy ny eo amin'ny fitondrana raha ny tokony izy amin'ny tany demokratika dia tokony hisy mihitsy ny fiatraikany amin'ny fiainan'ny olom-pirenena ny taham-pandraisana anjara amin'ny fifidianana satria midika zany fa mihevitra ny tena no tompona andraikitra tanteraka tokoa ary mandray ny andraikiny sy manara-maso ny olona nofidiny amin'izay fanomezana toky sy fanomezana fanantenana ny olom-pirenena izay. Ny anarana diso fanoratra adresy tsy mifanaraka amin'ny birao-pifidianana tsy hita anaty lisitry ny mpifidy. Ireo amin'ny ankapobeny no lesika hita ao anatin'ny lisitry io izay anentanana ny mpifidy ny anarahana maso izany. Mampitombo lanja ny mpifidy sy ny olom-pirenena amin'ny fandaharana asan'izay ho mpitondra ho lany amin'ny fifidianana, ny fahavitriana amin'ny fifidianana raha ny voalaza hatrany. Miainga amin'ny fanaraha-maso ny izy mifidy io fandraisana andraikitra io. Ato vetivety ao anatin'ny reto dokam-barotra reto isika mialoha ny anarana ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao izay hitondrana fanadiadiana mikasika ilay mpitsara no samborina izay efa nahazo fahafahana vonjy-maika ihany koa ary ny raharaha fidiranam-ponja ny ben'ny tanàna sy mikasika ny fitrandrahana. Rehefa avy eo ary. Kozy zero tsafa magie aiza atovy sérieux tena hoe ato mihitsy ve zany ireo ane tsy manana compte bancaire nefa tana afaka maka volet miaraka amin'ny BFV sy M-Voula midiro amin'ny menu M-Voula safidio ny M-Voula avy eo safidio eny amin'ny tab BFV ampidiro ny code secret anao mba azonao SMS misy ny code temporaire tsindrio ny bouton M-Voula eo amin'ny tab ary arao ny toromarika angalana ny volanao. Wow laibe kosa prévendria zany zao mangataky code temporaire amin'ny alalan'ny téléphonenanao M-Voula tsindrio ny bouton M-Voula eo amin'ny tab mba ampiasanao ilay code ary arao ny toromarika mba angalana ny volanao. M-Voula tsotra haingana azo anto. Souple et douce, éblouissant, délicate, hydratant, parfumé. C'est quoi votre secret? Luxe réveille la star qui est en vous. La grande sélection internationale de Yaosu Hatman 2018. Fankalazana manetrika ny Yaosu namerenan'ilay tena naraka tondra fanjety ho an'ny olona rehetra dia misy ny festival koa izay atao eo amin'ny terrain Atankatsaka Itosy fidirana amin'ny valona maraina avy eo dia misy ny carnaval lehibe izay ataon'ny rehetra tsy ankanavaka izay tonga amin'ny fotoana io mianga eo amin'ny site Itosy mandrapatonga ety amin'ny fiangonana eo soir ety amin'ny Budapest izany rehetrarehetra izany dia aranao mivantana ao amin'ny télé internet www.rtvaosoir.com sy ny radio HFF 97.2 FM Tananarivo. Dao daholo sika rehetra amin'ny voninahitra azy miaraka amin'ny ambassadorny Osoa Samerson eto à Tananarivo en Budapest Madagascar 4 mars 2018 les fêtes de Yaosu. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits.
communiquer vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Ny olona mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavilefina manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelon'ireo karazan'olona ireo ny mioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Tafaverina eto amin'ny fampahalalam-baovao nahazo fahafahana vonjimaika ilay mpitsara izay nitanana tany Ambatolampy tsy voaja ny dingana arahana tamin'ny fisamborana raha ny fanazavana ary tsy afa-pony SMM ho ny filoha-hevitra Clément John ny talata ho avy izao iroso amin'ny fivoriam-be izy ireo anapahakevitra mikasika izay ary ao avy hatrany ny andindiny. Taorian'ny fidinan'ny SMM may fotony teny amin'ny fonjana Ambatolampy nahazo fahafahana vonjimaika ilay mpitsara no tanana tany an-toerana nanaovana fanadihadiana voaroroy tamin'ny raharaha fampanositrana ny Osinina Arfa. Tsy manara-dalàna ny fisamborana ny mpitsara naman'izy ireo raha ny nambaran'ny mpikambana ao amin'ny syndikan'ny mpitsara eto Madagasikara. Tsy afa-po amin'izao ny mpitsara raha ny fanazavana. Ny herinandro avy io iroso amin'ny fivoriam-be izy ireo andinihana izay ho toy ny hetsika. Tsy mbola mahafa-po anay ny famotsorana an'io nany bebe ny procédure tsy voaja. Voalohany ny polisy judiciaire tsy afaka misambotra ny officier de police judiciaire. E amin'ny talata zay vao manao assemblée générale ny fitsarana ny magistrat. Amin'ny talata zay manapaka an'izay fa ateto mbola tsy manana zavatra ho ambaranao. Ny greffier zany no nampilazaka aminy hoe monsieur le juge anao ve mba au courant fa le vazaha le dossier ato amintsika ane message par téléphone zany lefe dia eo amin'izay izy vao niantso an'ireo pénitentiaire ireo zay fifandraisana ny pénitentiaire tamin'ny contrôle zay lazain'le zareo fa zay le mifiraisana tsikombakomba. Raha tsy aivina ity mpitsara ity miaraka amin'ny mpiandro fonja telo izay nalefa eny-tsy afahatra eto no voalaza ho voaroaroa tamin'ny fampanositrana ny Osinina Arfa. Mampametra-pantahina ireo mpitsara ny tsy mahavoakasika ny mpampanolalàna talen'ny kabinetran'ny ministeran'ny fitsarana ary ny minisitra amin'ity raharaha ity satria dia voatanisa matetika amin'ity raharaha ity ihany koa izy ireo. Taterina eto amin'ny fampalalambavaon'ny Kolo TV hatrany ny momba ity raharaha ity. Fantanana mponja vonjimaika tamin'ny fiandohan'ny herinandro ity ny ben'ny tanàna n'Antsohihy Maradone rehefa avy nandalo ny fampanohavana tao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Antsohihy voaroroy amin'ny resaka fanodikodinana volam-bahoaka ity ben'ny tanàna lany tamin'ny antoko HVM ity antony nampidirana mponja azy vonjimaika ary miandry ny fotoana hitsarana azy. Raha tsy aivina tsy vao izao no nandrerisana ben'ny tanàna sy tompona andraikitra ambony ao anatin'ny antokony fitondrana voaroroy amin'ny resaka fanodikodinam-bolam-panjakana sy ny fanaovana risirosy tahaka izao. Ho taterina eto amin'ny fampahalalam-baovao ihany toy n'ity raharaha ity. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nitondra fanazavana ny filohan'ny federasion'ny vondron'olon-tsotra any amin'ny distrikan'ny Ambatondrazaka manoloana ny fitohizan'ny fitrandrana Safira ao Bemainty Didy. Efa misy manoro-ponenana ao an-toerana raha ny fanazavana ary miantso fandraisana andraikitra hatrany izy ireo. Fanadihadiana. Manamafy ny filohan'ny federasion'ny vondron'olon-tsotra eny fotony miaro ny tontolo iainana sy ny faritra arovana ao Didy Ambatondrazaka fa miverina ary ahina etomboisa ireo mpitrandraka Safira ao amin'ny karera amin'ny Bemainty izy ireo izay efa miisa aman'alina raha ny fanazavana. Ankoatra ny mahavoarara ny lalàna ny fitrandrahana amin'ny faritra arovana, ankoatra ny fahasimban'ny ala sy ny tontolo iainana, dia misy fiantraikany amin'ny fiainan'ny mponina ny an-toerana ihany koa fitrandrahana izay atao amboledrio. Mino aho fa kelikely eo dia ho be da be indray ireo olona tonga hitrandraka ao fa amin'izao fotoan'izao fa misy manoro-ponenana mihitsy manao trano mafy mihitsy amin'izao fotoan'izao mipetraka ao Bemainty. Ny ankapobeny misy fiantraikany any amin'ny fandriampahalemana satria tato ato izao dia
misy daly foana matetika fa manakaiky ny tanàna ny didy mihitsy amin'ireo tanàna manodidin'ireo. Nisy nanafika ny mponina tao anatin'io be mainty io lafi ny ara-tsosialy amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Any amin'ny resaka fanabeazana izy ny ankizy lasa voasarika koa andeha hitrandraka any ary ny tovavy moa lasa n'ireo le mpanao vady ireo. Ka izay manohatra fa tsy maintsy misy fiaraha-miasa amin'ny tompona andraikitra mpanapa-kevitra mihitsy angamba vao mety ho foana io. Miato ity fitrandrahan'ity rehefa misy ny asa fidiram-bolan'ireo mponina hafa raha ny fanazavana trany amin'ny mahavondron'olon-tsotra ny fotony azy ireo dia mijanona eo amin'ny fanaovana tatitra ny asan'izy ireo raha ny fanazavana. Tsy misy kosa hatreto ny fandraisana fepetra entitra avy amin'ny mpanatanteraka sy ny mpanapa-kevitra anaparitahana ireo mpitrandraka ireo izay avy amin'ny lafivalon'ny nosy. Miantso ary mangataka fiaonana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana fohibe araka izany izy ireo hisorohana ny fihitaran'ny fahavoazana amin'ity fitrandrahana amin'ny karierany be mainty ao didy Ambatondrazaka ity. Fa manodidina ny 3 arivo ireo mpitrandraka ara-dalàna ary 100 ihany anefa no nangataka ny fahazon-dalana hitrandraka raha ny fanazavana teo anivon'ny BCMM na ny Bureau du Cadastre Minier de Madagascar. Antony ny famarotana ny fahazon-dalana ny tsy fananany malagasy vola entina hitrandraka na ihany koa tsy fahampian'ny fahaizana ka tsy isian'ny fiara-miasa ka isian'ny fiara-miasa amin'ny vahiny ny tsy fisian'ny mangarahara ataon'ny mpitrandraka kosa no mitoetra olana tsy ahafahana mamoaka ny fahazon-dalana vaovao. Fanampanazavana vetrany. Mila mpitrandraka sy mpikirakira ny orenakibon-tany mahazo fahazon-dalana matianina zany. Mila izy izay mangataka fahazon-dalana dia mila mametraka miaraka amin'izay fahazon-dalana izay fanazavana amin'ny antsipiriany ny fitrandrana ilay tetikasa izay ho ataony firy taona na firy kilao zavatra ho alainy ao amin'ny fotoana firy fitaovana inona ny ampiasainy firy ny mpiasa izay ho ampiasainy ohatrinona ny vola ho ampiasainy tena manana an'ilay vola ho ampiasaina ve izy. Lafa mavao hafa kosa indray mbola hitarenan'ireo mpiseradia hatramin'izao ny alafon'ny guidage eto amintsika indrindra amin'ireo valan-javaboary nasionaly. Tsy mbola vaovao ihany koa hatreto ny olona tsy fandriampahalemana izay manimba ny tontolo ny asan'izy ireo raha ny fanazavana. Nisy ny fionambe izay nitanterahan'izy ireo hitadiavana vahaolana makasika izay. Mikaela Ramarla. Iray amin'ireo sehatra fototra amin'ny fampandrosoana ratiokarena sy sosialy eto Madagasikara ny fizahantany. Raha ny antotanisa avy amin'ny ministera ny fizahantany ny taona 724 miisa 920 sy 7,100 ny isan'ireo mpizahatany. Izy izay nahitana fienana raha ampitana ny taona 920 noho ny valanaretina pesta raha ny fanazavana azo. Par rapport amin'ny parc zao ohatra parc national na ny any amin'ny Bekobaka moa surtout mety misy olana Bekobaka sur place tourtière na misy ny amin'ny fahalafosany amin'ny guidage moa zany guidage no voalohany indrindra ho an'ny guida dia ny parc national tena anisan'ny zavatra mampihemotra ny lasa lafo tena farak'izay lava. Tsy mijanona hatreo fa mbola tsy ahitana vahaolana hatramin'izao ny tsy fandriampahalemana izay isan'ny mampalain'ireo mpizahatany ho tonga eto raha ny fanazavan'ny filohan'ny FNG na Fédération Nationale des Guides eto Madagasikara. Tokony vahaolana matotra no ataon'ny fanjakana. Ny zavatra nahazo ny fiantraikany taty amin'ny mpiseradia moa dia ny araka ny teneniko teo ny descente ny tsirobena satria misy ny fanafiana mpizahatany any ambony lakana amin'ny renirano tsirobena iny izay natetitika ary tatorina dia lasa nisy ihany koa mitsofoka tany anaty na kanota dikan'izany efa miakatra zany le hafanana dia ny fangatahanay araka teneniko teo zay efa niona tamin'ny vice président Sénat niona koa tamin'ny ministre ny fiarovana hoe mba hampitomboana farafaratsiny ny isan'ireo mpitandro filaminana any amin'ireny toerana mafana ireny fa tsy izay kosa nefa mandà hoe raha ho arahana miaramila ilay mpizahatany ngamba ataoko lasa mamendrika ratsy zay ho an'ilay mpizahatany Madagasikara. Nisy arak'izany ny fionambe nataon'ireo fikambanana maro mitambatra ao anatin'ny FNG izay naharitra 2 andro hijerena vahaolana amin'ny olan'ireo mpiseradia eto Madagasikara.
La fomba vaoafa kosa indray mikasika ny fandarana laliny izay iarahanao eto amin'ny fetalavitra kolo dia ny mikasika ny recyclage indray ny loha hevitra entina aminao raha pitso amin'ny fitohitra raha ovetrano ny sombony mikasika izay. Mahery ny 10 ny olona mitovy amin'ny toma ety amin'ny La Réunion kely mivelona amin'ny recyclage vola aingana ary tsy mila diplôma raha ny fanazavan'izy ireo. Diovina ny plastika ary diovina tsara ka misy indray ny orinasa goavana mandray izany. Maka manadio ny plastika dia manafa anazy dia amidy avy eo. Efa misy mandray izy itony mbola alaina mbola etoana le olona avy any amin'ny Saodia ireny itony dia amidy. Azonao amidiny aminay dia avy eo sasana dia aterina any amin'ny olona mpandray anazy. Iray amin'ireo orinasa isan-karazany mandray ny plastika ohatra ity orinasa iray ity mandalo fanadiovana indray ireo plastika ary atsonika amin'ny hafanana hatramin'ny 700 degré ny hafanana ary azahoana vokatra vaovao indray. Tena akora fototra moa zany mazava ho azy fa tsy misy vita eto toerana fa afarana avy any ivelany fa kosa mba eo anatin'le hoe fandraisana andraikitra sy fiarovana an'ilay tontolo iainana dia ny orinasanay dia manao recyclage ny arina sy ny reny ohatra hoe ny bidon efa nampiasaina ireny ka samy plastika avokoa dia ahodina indray zany ireny rehefa avy eo rehefa mandalo fanadiovana ho akora fampiasa indray dia lafadika ho akora fototra. Tsy misy ora raikitra ny fandraisana ireo mpitondra plastika eto amin'ity orinasa ity saika ho isan'andro dia misy mitondra hatrany ny plastika. Fa ao aoriany fampahalalam-baovao rampitso ihany koa no anarahanao ny fandarana confession voalohany amin'ity taona ity izay hanomezana sehatra ny tontolo ny mozika klasika. Lafina vaovao tanteraka kosa indray dia tsy mbola voava ny olana eo amin'ny resaka parkina etsy amin'ny karotiera Maki Andotam-penaka hatramin'izao manam-porofo izany tsy nahazo ny mpanao gazety vaovao raha nanao fanadihadiana tamin'ireo tompon'andraikitra teny toerana. Fanampanazavana. Voizina amin'izao fotoana izao fa milamina ny parkina na tsy izay aza ny zava-misy. Raha misy coopérative iray manana fiara maro, ny roa ihany no afaka miditra ao fa ny ambiny tadiavana toeran-kafa. Norarara ihany koa ireo mpitatitra tsy hiresaka izany amin'ny mpanao gazety ary nanambara ito farany fa mety hisy fiantraikany amin'ny asany izany. Mampalahelo izany le parkina fa tsy ampy ho an'ny coopérative izay manana an'ilay mahalasa betsaka. Araka ny nitaterina teto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TVFM omaly, misy manana parkina ho an'ny fiara 220, misy manana mihoatra raha ny fanazavana Rakoto Mahazo Philippe, filoha-hevitry ny coopérative. Izany hoe mitanila amin'ny fizarana ny parkina. Tsy maharaka ny filan'ireo mpitatitra sy ireo mpandeha ihany koa ny fivarotana eny an-toerana amin'izao, indrindra eo amin'ny sakafo ka mahatsiaro sahirana izy ireo. Sakafo izany tsy arakaraka le zavatra iainana ato ny vidina zavatra ato. Tsy takatsy ny fahefan'ny volanay izany le izy satria lafolafo ny sakafo. Dia eo an'ilay sakafo izany mamangataka ohatra hoe mavelavelan'ny parkina mba asiana sakafo takatakatsy ny volanay fa tsy dangana be. Tsy nisy androany na tompon'andraikitra na mpitatitra na naikiresaka tamin'ny mpanao gazety mikasika ny olan'ny parkina ity. Ankoatr'izay, misy mpitatitra sy coopérative tsy mety hiala eny Ambodivona izay mampimenimeny ireo coopérative nanaiky ny findra eny Andotam-penaka. Makato mbola misy coopérative hafa mbola tsy miditra zao ato nefa misy toerana amin'izareo ato nefa zareo mbola tsy ato. Amizao ny angatanay mba mangataka zay rehefa hoe mba samy moaty daholo le coopérative dia leo mba samy moaty fa tsisy hoe ny sasany mbola ary dia sasany ary. Fa tsy mety le izy, tsy mety aminay le izy. Tapaka sotro fihinanana ihany koa ireo mpivarotra fa vera sa fivelomana manoloana izao ary efa 3 andro izao izy ireo no tsy afaka nivarotra. Mikonokonona hetsika araka izany ireo mpivarotra teny amin'ny fasankarana izay nilaza fa voaroaka raha niditra tao amin'ny tobim-piantsonana Andotam-penaka Maki. Maro no efa nanao fangatahana saingy tsy mbola nahazo ombaliny hatreto. Maro ihany koa ireo fandrarana tsy azo atao ao anatin'ny toerana raha ny fanadihadiana natao toy ny tsy fahafana manadio fiara, tsy azo atao ny miantsoantso. Voninahitra ao anao lehibe indrindra ny tenenana satria inareo manam-pahefana manavatra ny lalàna izay tiana atao
manao azafady mialatsiny ny tenako raha miteny am'izao zavatra zao satria ny antony mety hitenina reo izy io zavatra fivelomanay fitedavana zay ola sahirana araky le te amiro ola bondrasana manao hoe angady mba filanjanay sibika filoloanay fa kose aiza fanambany fa raha didina pataty alohanay zany dia iny ihany koa no hiampitatsika ny amin'ny maresaka raisam-pirenena no tafi ny mpampiorohoro ny birao ny masivo frantsay any Burkina Faso eny ambin'ny 10 ireo fantatra fa maty vokatra izany valo amin'ireo mpitandro ny filaminana valo hafa kosa ireo mpanafika fanadihadina. Miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro ny eto Ouagadougou. Omaly maraina tamin'ny fotoanana maro ny mpifamezivezy eo amin'ny tanàna ny kasany tsoaka ny iray tamin'ireo mpanafika ary nanavatsava tamin'ny tsena lehibe tany an-toerana. Tamin'ny fotoana io nare ihany koa ny mponina fa misy fanafiana mitranga ihany koa amin'ny toerana tsy dia lavitra teo. Mitantara ny fitaintainany ireto mpivarotra ireto. Tena lozany ny nenanay Omaly teo amin'ny manodidina ny tamin'ny 10 ora maraina teo. Na eny feom-basy be mikararana izahay teo amin'ny tamin'ny 10 ora sasany teo. Tena orooro tanteraka ny anay natahotra mafy. Niazakazaka teny rehetra teny ny olona. Ny sasany ny teny hoe ambassade de France no nisy nanafika. Ny sasany ny teny hoe ny état-major. Samy natahotra daholo ny rehetra. Donc tout le monde était paniqué. Fanafiana miaraka nitranga tamin'ny toerana samihafa tao amin'ny renivohitra. Fomba fanao izay mbola tsy hita tany an-toerana saingo an'ireto Burkinabe ireto tsy tokony hanjaka ny tahotra. Tokony handray fepetra entitra ny fitondrana hiady amin'ny fampiororona eto Afrika, indrindra eto Burkina Faso. C'est très important. Tsy mbola fantatra izay tompon'antoka tamin'ity fanafiana ity hatreto. Nanomboka ny taona 2014 lasibatra hatrany Burkina Faso amin'ny fanafiana samihafa ataon'ny jihadista. Hatrehany koa ny fiaraka taminao tompoko lasy tompoko vavy tato anatin'ny fampahalalam-baovao aza adinoana ny manaraka ny fandarana manokana K5 rehefa avy eo santatra Ambavarano ny fanamariana ny fahadimy taona ny Cool TV FM amin'ny sivy sasany no anarahanao izany miaraka amin'ireo mpiasa rehetra sy ny mpanentana ary mpitantana eto anivon'ny Cool TV FM. Izay no metrahana ny veloma mahafinaritra ao amin'ny enan'ito izao indray. Veloma tompoko. Fampalalambavao narahinao teo miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Ny fampalalambavao narahinao teo miaraka tamin'ny Smart Top. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.